Mezitomkaro babea. Émission spéciale, Ça se dit, bien dit. Fandaharagna Ça se dit bien dit, faly magnano mbola tsara tsika jiaby zay mpamaka sy tapaka ty fandaharagna ty a. Sabotsy ny andro, manambahiny atsika ato, Wendy Catalina, hivahito amin'ny fandaharantsika, fa helahela izy nivolagniny andalo ato, fa zao izy disponible, manam-potoagna andeha mamaly fanontaniana antsika jiaby, ke faly miarahaba ny Wendy atsika nagneky ny vahiny ato amin'ity fandaharagna ty. Ya, miarahaba anareo jiaby, avy eo koa miarahaba antsika jiaby zay mizaha. Fanontaniana izay magnitikitika ny maro, azovy marigny Wendy zegny, olo avy aiza, azovy tay agnaragna, firy taogno raha ohatra ka azo fantarigny. Ah, tegna agnarako zegny Rakotomalala Wendy Catalina, de za avy Antsohihy, de 16 taogno, ya. Mbola mianatra sa karakory? Ya, mbola mianatra aloha. Mbola mianatra? Ya. Azo fantarina ve classe firy? Terminale. Terminale. D'accord. Mipetraka Antananarivo. Injy raha tegna mipetrahana aty Antananarivo aty. Raha antony avy anao mipetraka aty Antananarivo fa tsy any Antsohihy no mipetraka ohatra. Antony voalohany nipetrahako teto malôha tamin'ny taogno lasa. Ya, za nianatra teto. Dia tavela eto. Bon, Efa eto eto. Efa eto eto zegny fiainana jiaby. Ia. Oui, anao mbola mianatra nefa magnano koa la musique. Tsy manahirana anao ndraiky fianaragnanao ve la musique satria tournée lava andeha ery andeha ety nefa l'école tsy maintsy atao. Manakory ahafahanao mi-gérer raha roy zegny? Ehe. Manakory? Eh, azo atao sarotro, tsy sarotro, akeke fô. Non, fa hita hoe na concentré nao amin'ny fianaragnanao hoe eo ny raha zegny, eo ny hira. Ya, des fois moa concentré, des fois Ay, anao zay tsy efa tapa-kevitra sao fa tsy hagnajanona l'école. Ah, fa tsy tapa-kevitra. Fa tsy tapa-kevitra hagnajanona l'école. Ah, Bon, nanomboka eka i Wendy nanomboka nihira. Za, Ino nahatonga anao hoe nanapa-kevitra fa hihira za? Humm za de voalohany malôha za fa tsy hamiry e, avy teo tamin'izay ndraiky mamako izy voalohany malôha izy nivolagna taminah de nisy hira zay de avy tamin'izegny natao prise vocale de avy elaela izy ataovy clip za tsy ety nahefa, ataovy clip za tsy ety nahefa, fa nanjary forcena za teo tamin'izegny nagnano. Mamanao zany forcenao nagnano clip io? Ia. Ino hira zegny? Hirana voalohany iza hiala io. Ia. Dia za amizay dia vao karaha mila. Karaha tiatianao raha haindrana nanjary hita mama. Ia. Anaty fianakavianareo efa misy olo mihira sa manao akory sa anao vao sambany olo nihira? Tsy haiko na taloha tany nisy fô za tsy mahay donc. Za. Anao no voalohany. Donc. Anareo chinois sa arabo sa japonais sa ino? Za tsisy lino chinois e. Tsisy? Tsisy. Fa misy soavinao karakara io ino zegny karazana anareo olo baka ary fô na papanao tsy chinois raha karakara zegny? Moi fa lavidavitra, tsisy chinois ndraiky edy e. Fô fa lavidavitra fô tsy chinois fô tsy haiko. Firy anareo ray tampo? Anareo jiaby kibo araiky zegny, mama araiky. Aroa. Aroa? Aiza ny araiky ray? Araiky à La Réunion. Réunion, à La Réunion agny? Ya. De ya relo zay, zay roa fôgna. Nareo roe fôgna? Ya. Nareo roe zay fa taraiky mama araiky? Aha, zay tsy fa paraiky fôgna mama araiky. Mama araiky fôgna nareo roe. Bon, Wendy, azovy manolotra hiranao jiaby? Manolotra hiranakahy? Ooh, maro olo miara-miasa aminahy e. Ah, maro feky. Maro, dikany zegny anao zegny tsy manao hiranao fa olo zegny presque magname ty ataova, ty ataova, ty ataova sa manao akory? Ya, presque magnano zegny izy. Mividy amizay fotoagna zay sa olo hoe mahita hoe ty mety aminao hira ty de efa magnano? Misy vidigna. Misy vidigna? Misy ndraiky zay akato fô. Nareo ato fô zegny magnano izy. Anao misy manager? Mamako manager anahy. Azovy manao anareo miresaka ny fanaovana clip, fanaovana raha jiaby zegny mamanao? Mamako. Izy aby magnano raha jiaby? Manao akory fitanao la musique? Tena mety hahavelogno sa saminao zay ty mbola la vie en tant que jeune mihetsiketsika fogno mbola azo ihany fa raikitra ty hoe Ah, raha jiaby fanaovana. Sa manao akory? Eh, Sa manao akory? Aminahy kid malôha izy tsy tady vôla edy e, de tsy haiko amin'izay. Mba tsy tady vôla zay fiheveranao? Ya. Mba tsy haiko tady vôla. Fa mahazo vôla ndraiky anao aminany, mahatsapa fa misy vôla miditra. Ya, mampiditra vôla. Fa tsisy. Ary hitanareo magnano fianareo magnefa tragno ty magnano ty raha jiaby aloha mozika io. Ah ouais. D'accord. Bon, agnatin'ny fotoagna izy mamanao tsy eto. Ndraiky manao raha mamako fa manager anah, mamako fa magnampy za. Azovy zegny mba mi-encadrer anao eto zegny amin'ny fagnanaovagna lamozika io. David. Azovy David zegny. Ma. I Eddie. Copain-na. Copain-nao i David. Mahay resaka lamozika zegny David sa manao akory? Yeah. Izy mahay resaka lamozika, izy mi-encadrer anao amizegny. Tsy manahiragna ve sady copain mi-encadrer eo tsao hagnaraka anao mandeha ery David avy agny mamaragny na magnino. Eh, tsisy zay. Anao boka avereo tsaiky magnano tsara agnabo amy scène ery mitsabotsaboka ianareo ambany agny. Tsisy problème karaha zegny anareo hoe. Ianao ndraiky David zegny miaraka karaha ty fotsiny sa hoe efa niboaka amy ray aman-dreny na fa nagnino raha karakory fiarahanareo roy? Fa fiancé ve ianao ndraiky David sa manao karakory? Eh, mbola tsy fiancé ndraiky fô fa hain'ny ray aman-dreny fô. Efa io zegny no vadinao sa mbola mieritreritra hizaha hafa? Tsy haiko. Nefa mbola tsy hainao. Eh, efa iziko zegny malôha. Efa izy malôha akendriky, manam-pahitana hafa. Eh, tsy manam-pahitana hafa. Fa fa io fô? Ah d'accord. Ino zegny karakory zegny izy ny Wendy? Genre lehilahy tegna mampitaitaitra anao karakory? Ia. Non non, io jiaby manana safidy. Lehilahy. Oui, no raha karaha zegny anao mety aminahy mahafinaritra za mahita azy raha karaha zegny zegny. Olo jiaby bôka samy managna zavatra tiany magnano zegny. Choc chocolat. Choc chocolat. Ampilamana amin'igny e. D'accord. Ok. Wendy, hatraiza zegny ny niveau tianao tratrarigny amin'ny kabaron'ny lamozika ty? Misy hoe niveau tianao tratrarigny sa hoe comme si hira anao mihira anao mandeha magnano raha tianao fa tsisy objectif tianao tratra ndraiky andro any? Tsy haiko marina fa ndre za mbola tsy haiko edy e fô na za mbola tsy haiko fô ya mamako ndraiky tsy magneky za hijanona fô za tia ho voly za misy ty. Ino antony mahatonga anao hoe tia voly anao? Tsy à l'aise anao sa sa hoe hitanao hoe mandreraka anao le raha sa mankory? Tsy mandreraka e, edy izy tsy mandreraka fô tsy haiko. Tsy haiko e! Avy ohatra za. Non misy antony bôka anao hoe za zao akanjo aminazy tena tsy haiko le karakara zay. Ndraiky de avy matetika ohatra za ka dila tia miboaboaka magnano igny za de ohatra ohatra mandeha miboaka igny za amizay za tena tia mandihy za amizay ah laza magnano igny amizay de za amizay tsy à l'aise. Zany hoe tsy afaka magnano fiainanao taloha zay anao tafiditra anatin'ny tontolon'ny kanto. Bon, manakaiky fiheveranao anao zao, tegna isan'ny artiste mba fa malaza sa hoe mba manomboka miakatra? Fahitana Eh, vao miakatra mbola tsy malaza. Bon, Jambilo Voatora, hitan'olo maro fa à l'aise be anao tagnatin'ny clip, ary tegna maro nivolagna hoe actrice be izy, mihetsiketsika be, à l'aise izy amy hira ty. Voalohany, azovy ny naotra hira io? I Fayon. Fayon izy, fa tamy Fayon tagny hira iny voalohany sa ampidiriny? Izy nagnatogna anao? Ya, izy ni propose ahy izy iny de izy. Fa tsy nanahirana anao hagnano hagnano hira niaraka taminazy, hagnano featuring niaraka taminazy? Aha. Tsy nagnino? Anao ndraiky zay tsy de sarosarotiny amin'ny fanaovana featuring miaraka aminazy fa zay kôfa miaraka miara asa anao magnano. Ia, za tsy sarotiny aminy. D'accord. Misy olo mahita anao hoe clip-nao agny amin'ny Vevo zay tsy haiko ino Vevo zegny. Resaka misy clip americain miboaka amin'izany zavatra zany. Chaîne YouTube americaine zany io e. Ve vao hitan'olo any clip-nao? Hum. Akory nahitana lalana niboahany nahitana firy clip-nao na avy any zavatra io? Tsy nahitanao? Nahita za. Tsy anao? Anao misy volagnin'olo hitan'olo agny. Nagnino clip io na avy any? Fa nisy fiaraha-miasa ve sa ino? Aha, tsisy zay fô izy misy antenaina zay izy nagnano izy io fô tsy haiko na. Tsy nantana be fa raha efa navy agny. Hum d'accord. Bon, question sasatry valianao edy e raiky ty edy e. Fa valianao fogna. Aloha zay mahita anao mihira mihira anao jiaby zegny karaha olo efa mana experience be amina resaka fiarahagna amin'olo. Satria amin'ny hiranao na amin'ny texte anao sy ny tariny. Efa nanomboka tamin'ny taogno firy ve nanomboka sipasipa Wendy? Anao zao 16 ans. Anao zao 16 ans. Tsy ela izy ela. Oui tsy ela io bien il y a 2 mois sa efa il y a 2 ans. Eh pas 2 mois. Non, imbiagna efa nisy 2 ans ianareo magnano zegny de. Tsy azoko olona fô izy. 2000 tsy azoko olona. Non, nareo fa miroiroy taogno zay, nareo ndraiky David zay fa ho taogno araiky ohatra talohan'izay efa zay, azonao zegny? Mety fa 2 ans eo e. 2 ans karaha io. D'accord. Azonao misafidy lamba ataonao Wendy na Lamba ataoko? Lamba ataonao, anao tompony fa samy misy mampiakanjo. Igny ndraiky za tompony fô. Ny maquillage sy ny tariny, tarehy sy ny tariny, tompony fô. Za tompony. Misy olo anao misy mpihira alainao tahaka sa mankory? Anao masanjinao hoe na avy ivelany hoe mba tiako sanjin'izay sa hoe kofa lamba hitanao lamody anao fa magnano? Ya. Edy izy lamody edy e, ohatra tiako fô misy ndraiky izy lamody fô tsy magneva raha ndraiky tsy ataoko. Izy koa raha lamody atao fô. No azon'ny artiste gasy mba tegna mahafinaritra anao? Tena hoe efa tsy za artiste tena ny filana, ny feony ohatra. Lala sa? Na lala na viavy zay samy misy ny safidy anao mahafinaritra anao na ny feony na ohatran'izay. Za maro voalohany tiako edy, surtout feonazy ty la tiako, feon'i Mad Max regny. Ndraiky Reda Diva, Reda Diva. Maromaro feky e, maromaro. Raha vazaha, artiste avy ivelany. Vazaha, vazaha. Ndraiky tiako. Avy eo vaiavy. Za tsisy le fitiny tegna tiako. Fa hira zegny zay hira tianao zegny anao fa mahafinaritra anao. Bon, amin'ny resaka ino koa moa zany hoe scène, efa niakatra scène efa firy izy hatreto hoe raha ohatra azonao isa fa taiza tany mba faniakaranao tsehatra hatrizay? Re niakatra scène anao karakaraha io. Ya. Le taolako. Efa impiry sa efa te Zay tany hoe mba tany naventiventy zany le mba naventiventy sary mizaha fa niakatra Jospy ohatra na fa niakatra EC na fa tany karakaraha zegny. Za de avy tamin'ny Jospy edy. Le teto fô Jospy avy tamin'ny Tantanimora zay le tamin'ny semestre. Avy eo Ivelan'ny Antananarivo ohatra. Tany Chibe, Antsohihy fa za fa tao, PPG, Ambanja, Andrivobe, Mivorano, de Sava za. Ankoatra ny Vohemar. Raha ta ivelan'i Madagasikara aza. Ehe, za mbola tsary tany fô amin'ny samedi io levy nakandriky Barthez. Aiza io? Amin'ny Shivan Express à La Réunion. De voasambotry be amin'igny amin'ny levy takeo. Fa ndraiky fa avy niboaka talohan'izay fa avy niboaka Madagasikara. Zay zao samba anao hiboaka ivelan'i Madagasikara samba anao andeha. Ya. Fa niboaka mivaly visa. Tsy refusé karaha misy tany aloha. Za tsy mila visa. Tsy mila visa vazaha. Visa vazaha. Bon, d'accord. Ok. Misy raha vaovao ve miboaka atao? Ny hira vaovao karakaraha zay fa misy raha ketriketrehina misy news. Ya, afa vita aby hira io fa. Fa vita hatramin'ny clip? Non, clip ndraiky mbola tsy vita. Tokony magnano tournage aby za io fô. De io raha mbola mamilafila magnaboaky raha io. Zavatra fa izy tokony efa hiboaka. Fa za fa nivolagna amy semaine ty izy tokony hiboaka fa tokony hiboaka. Manakory fahitanao lamoziky tatato raha vao oharina tamin'ny lamoziky talohaloha? Comparaison raha ataonao zegny, nahay nanjary lamoziky sa nahay nivarigny andavaka sa na koa sa hoe lefa fo e zay tany amitsay any fahitanao azy? Tsy haiko e. Izy iky sa tsy misy manjary fa misy tsy manjary. D'accord. Mamarana fandaharana antsika, ino zay mba hafitranao ho an'ny mpankafy anao ary? Ya. Tohiza fô zegny fankafizana za zegny fô za zegny hiezaka zegny hagnaboaka, ya, vokatra tsara zegny mbô hampitombo ya hampitombo fitiavana re za zegny fô ya. D'accord. Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy, tapitra hatreo ny fandaharanantsika, ataoko fa nafapoantsika ny koragna niarahantsika tamin'ny artiste zay kafizintsika, kafizintsika tanora jiaby, Wendy Cathalina, tamin'ity andra niany ity an, mampagnantegna koa zay fa amin'ny herinandro toy izao tsika hitondra olo hafa, artiste hafa izay ankafizintsika jiaby agny. Eto koa mientana famaranana misaotra ny boutique Justine Tsaralamba etsy 67 hectares, fier d'être Madagascar tsy mitsahatra manohagna ny fandaharanantsika, mametraka veloma mandra-pitafa amin'ny herinandro toy izao tsika mitondra artiste hafa ankafizinareo. Veloma tompoko. Zena. Kwezi kwezi ton cœur, oh, babé. Émission spéciale, ça se dit bien dit.